Tompoko iny ka. Mba tsy nampoiziko hisotrosotro irery ohatr'izao le riko. O Ratoky a! Fa ahoana e? Rasidera lety e. Ahoana lty Ratoky? Zao le sisa niafarako an! Lasa izy. Tsy hitako intsony an! Lasa izy satria tsy nahatana tsiambaratelonay aho. Tsy manana n'iza n'iza intsony aho e. Maty lesy neny e. Lasa Liantsoa. Very le izy e, very. Tena tsy azoko e. Very e. Fa izy ity lazain'lah ty fa lasa aloha e an! Dia tsy nahatana tsiambaratelo ahoana lty an? Ka Liantsoa lesy Rasedera a! Le sipa nambazako an'lah iny. Dia noelany nahatonga azy hiala. Dia tsy hitako intsony izy hatramin'izao dia aleoko misotro toaka. Asa ve le sipa hafahafa tao aminareo iny? Dia maninona no lazain'lah fa noho izany nahatonga azy hiala tao ka an? Hay! Tsaroan'lah tsara angamba le tsika niara-nisotrosotro farany iny an! Dia nanontany mahakasika an'i Liantsoa lah, dia valiako soamatsara avokoa ny fanontanian'lah. Dia nivoaka tamin'izany avokoa ny tsiambaratelonay. Nambarako an'lah ange ry bainina fa zazavavin'izany Liantsoa e! Nefa zavatra farak'izay fady indrindra daholo io zavatra nambarako an'lah io. Dia zao, lasa izy, tsy heverina intsony. Hitako intsony lesy e! Tsy hitako Ay ve ka nisy an'izany lesy e! Tena azafady lesy Ratoky a! Tena tsy nampoiziko indray lesy izany zavatra lazain'lah rehetra izany ko! Ary aoka izay fa zina ary ity mandrotsa-dranomaso ity tsy. Lesy a! Nafeo ka maty. Mbola ho tonga eny ihany ny anjaran'lah lesy e! Eny e! Dia miala tsiny koa aloha raha ohatra noho ny hoe famoahan'lah ny tsiambaratelo tamiko no nahatonga azy hiverina any anaty rano any indray e! Courage lesy ialahy Ratoky f'inona ary ity a! Tena tiako ange lesy Liantsoa. Tsy nanadino azy mandrakizay mihitsy aho. Ary tsy sipa takaloko amin'izany n'iza n'iza. Tsy afaka ny tia olon-kafa ankoatran'iny intsony aho Eny mazava. hoa, azoko tsara ange ny blème misy eo amin'lah fa ok lesy zay a! Aa! Ary andao lah ateriko hody ka! Ss! Malahelo lesy Rasedera, malahelo. Elah, ss! Neny le teko o efa manao ranomaso toaka fotsiny. Inona lesy ny ataoko mba ahitako an'i Liantsoa? Ka zao e! Rasedera. Andao aloha ateriko mody elah de rahampitso tsika mifandinika ny tokony atao. Ao, ao mitsangana. Ao de mitazona amiko moramora elah a! Ao, zay, moramora a! Aterin'lah ny trano a! Eny hoa! Bandy akama tena tsy foko lah na dia namitaka azy. Ssss mbola tsy namitaka an'lah zany kosa raha toko f'inona ary ty? Ka raha tsisy an'lah rangah mbola teo foana le vadiko iny e, vadiko tsy foko iny. Aa, avalony any lesy zany fa rano raraka hatrany a! Aleo mibanjina ny ampitso indray. Mbola manana ny hoavy milay sy mamiratra ange lah Tsy mila n'inon'inona ao fiainako intsony aho Rasedera raha vao tsy eo ny antso mbô marina e. Za manao an'izany lah fa mbola lava ange lty ny lalana hodiavina e. Tena efa eo akaikiko lesy ny trano hodiako. Tsy lavitra intsony ny lalana efa hifankahita. Lalam-piainana lesy zany raha toko f'inona ary ty. Iza no mahalalako? Oay fa saika hadinoko lesy a. Elah moa zany efa manambady e? Eh, efa hanambady aho letsy e. Sambatra elah lty, tena indrisy mantsy e. Raha mbola teo Liantsoa dia sambatra ohatran'lah fona koa. Sok zay lesy Ratoky a! Avalony ihany hoa zany fiainana taloha zany fa banjino indray ny ampitso. Ao, tonga tsika. Zay fa hiverina amizay aho lesy a! Ndana rangala hiverina fa tsy maninona. My jolly sailor boy. Teto amin'ity renirano ity moa izany no nifankahitantsika voalohany ry Liantsoa. Eh, tadidiko tsara fa resy tory teto amin'ity alokaloka ity teto aho no tonga tampoka ianao dia ningavy haka an'ilay zokinao niraikitra teo anelanelan'ilay vato tao ambanin'ny rano. Rehefa afaka ilay zokinao dia nentinao nanaraka anareo tany aminareo aho. Eny e, mbola tsaroako daholo ireny sakafo nomenareo ahy tsy tiako ireny nefa tsy nahasakana antsika tsy hifankatia izany. Nifankatia tsika dia nentiko nanaraka tety ambonin'ny tany ianao. Indrisy anefa fa Nisy misompatra ny fitiavantsika e. Izaho mihitsy koa moa no adala e. Tsy nahatana tsiambaratelo. Liantsoa! Liantsoa a! Alaivo aho hanaraka anao fa tsy mahasaraka anao ingahy e! Liantsoa a! Alaivo aho a! Aiza ary lery izany fa ohatry ny lasa nidina aty amoron-drano aty hono raha araka ny nambaran'ny olona nanontaniako teo. Hum! Sao dia mba hamono tena aty ary lery io? Eo tokoa iny. Ohatry f'inona ity ataony? Toa miantsoantso ny anaran'i Liantsoa. Ohatry ny adala ireny. Aa! Aleo atonoko haingana sao dia mitsambikina ao anaty rano lalina be ao ka. O Ratoky e! F'inona ity ataon'lah ty e? Fa adala ve lty elah? Ohatry, toa saika hitsambikina ao anaty rano lah zany a! Avelao lisy haka an'i Liantsoa. Aza tazotazomin'lah fa haka azy a! Maty eo elah fa tsy hahita azy tsony e! Andao hody lesy fa tsy mety zao ataon'lah zao a! Rasedera a! Mijaly ange lesy aho tsisy azy e! Henon'lah zany tsy fahasalamako zany. Raiso ao amin'ny toeran'lah no misy ahy. Dia inona no nataon'lah? Tsikariko amin'ny vadin'lah lah. Eny e, marina ny an'lah zany fa andao lesy aloha hody a! Mbola betsaka ange lty ny olona mila an'lah amin'ity fiainana ity raha Aza toky e! tazomin'lah fa tsy mamo aho akory e! Andao letsy e! Sao heverin'lah fa mamo ary aho. Aa, avelako ary elah fa andao aloha hanalavitra an'ity renirano ity e! Ka andao ary e! Andao mihitsiny aloha. At my jolly sailor boy. Tena tsapako aloha ny mahazo ny toko fa na izany aza tsy tokony hivaro lavo be ohatr'iny lery e! Tsy nahafantatra an'izay tsiambaratelo tokony tsy havoaka ka nanadihady azy mahakasika an'iny sipa tonga tao amin-dry zareo iny. Hay ka zazavavin-dranavany ambanin-drano io. Araka ny voalazan'i Lery dia tsiambaratelo tsy tokony havoaka hono izany nefa voalazany ihany amin'ny maha mpinamana anay. Oadray! Ary inona no velivoloin'ny olona eto aloha eto ity? Aleo mba jereko. Azafady ange fa misy inona ato e? Accident? Andriamanitra ô! Hitako ve ity? Voadona moto ny fa mamy be lery. Azafady ange mba ampio ahy hibata azy e! Bandy akamako be ity e! Azafady! Misaotra. Lasa. Ity misy fiara. Aleo aloha sakanana avy hatrany sao dia mba afaka manatitra any amin'ny hopitaly. Mba aterina eny amin'ny hopitaly izay fa tena marary ity bandy akama ity e! Andao, aleo bataintsika ato aoriana ato izy. But my jolly sailor boy. 2 andro izay nidiran'i Toky hopitaly fa hum, mbola tsy mahatsiaro tena foana lery. Hum, lazain'ny dokotera hoe mifangaro aretim-polo ny mahazo azy e. Tena simba le bandy akama ka. Aiza ko, lasa ny vary lavo amin'ny toaka nefa tsy eo intsony le antsoana sitrana azy. Tena mampalahelo lery ka. Efa tsy eo intsony koa moa izany ny reny. Tsy hitako izay hanampiana an'i Nedala. Raha mba hitako moa izany toeram-ponenan'ny zazavavindrano izany dia tonga tany aho naka an'ilay sipa mahalasa adala azy io. Aiza ary ity toerana misy ahy ity e? Toa toerana hafahafa be. Feno zavatra maitsomaitso toa ohatr'izany. Oay! Ary misy vavahady be io aloha io e! Inona? Fanjakan-jazavavindrano? Tena tsy diso ny eritreritro fa aty ambany rano e! Io ilay toeram-ponenan'i Liantsoa. Ah, hitady azy aho rangahy. Tsy maintsy mahita azy aho. Ah, misy olona tany iny e. Vehivavy mitondra zaza roa sady amin'izay vavy kely. Ah, fa tsy Liantsoa ve iny e? Eh, tena izy iny fa aleo enjehiko rangahy. Liantsoa! Liantsoa! Andraso aloha e! Tratrako ihany ianao marina. Liantsoa, mifona raha tsy natana tsiambaratelontsika. Mamelà re ny heloka e. Andao hiverina fa mijaly eny aho tsisy anao e. Tsisy tomombana izay rehetra ataoko vovon-dozanao. Liantsoa a! Fa maninona no mirotsaka ny ranomasonao e? An? Dia zanak'iza ireto miaraka aminao ireto? Sady mitovy be ry zareo. Kambana? Hum, tena niverina nirediredy indray lery. Aa, aleo fa hiantso an'i dokotera fa ohatry ny lasa sady miefonefona be ny adala izany ka ho any amin'ny dokotera mihitsy aloha e. Hum, arahabaina lahy fa sitrana soamatsara e. Dia tonga soa aty an-trano any koa. Mino aloha fa tsy hiverina amin'iny lalan-dratsy efa nandavo an'lah iny ialahy a. Tsy handeha hivary lava amin'ny fisotroana toaka intsony koa. Tena misaotra lesy ry Redera fa ty feoko ty zao no ohatran'ny mbola manahirana kely ako. Hum. Fa na izany misaotra azy ihany koa fa noho izy ange lesy no nahasitrana ahy e. Ary nahatonga ho tonga saina tsy hivary lavo mitoaka intsony. Fa iza koa izany olon-kafa lazain'lah izany leity Ratoky a? Ka liantsoa lesy a! Niseho tamiko tao anaty fahitana ange izy e, tamin'ilay izaho teny amin'ny hopitaly iny. Hum, ka Tantarao tsara hoe letsy Ratoky e! Hum ka zao raha fa henoy tsara e! Hum. Azafady aloha fa mbola somary reradreraka ihany ny feoko an! Eny letsy e, ao fa tantarao e! Hum. Niseho tamiko ilay izy e, niaraka tamin'ny zanakay. Hay lesy efa nanan-janaka taminy aho. Hum. Kambana amin'ny rahavavy ange ny zanakay e! Mikanto sy Mialy hono ny anarany e! Fa tena mitovy be aminy a! Lava volo sy malama volo be daholo izy ireo. Izany ve letsy? Ka zay nge zany no nahatonga an'i lany rediredy ireny fa tsy hitako aloha izay olona niresaka tamin'lah tamin'izay e! Hum, tsy rediredy fotsiny lesy ireny e! Hum. Namela ny heloka izy ary tsy mahafoy akoho fa tsy afaka miakatra aty ambonin'ny tany intsony. Efa nivoady taminy aho fa tsy vary lavo intsony fa vao mainka manao izay mampalahelo azy hono mahita mampijaly tena ny fisotroany ireny. Ah, marina lesy izany e. Ka tsy vahaolana mihitsy ny toaka ka jereo ko na ny feo an'i Lara dia miova be ko. Maika moa fa hoe fampijaliam-batana sy famonoan-tena kolaka. Efa haiko tsara izany satria efa teo koa lesy ny niala. Hum. Tsy mikasika an'ireny intsony aho fa tsy mahasoa e. Eh, dia hono Ratoky. Hum. Inona izany no ataon'lah izao ka? Hein? Inona moa lesy no ataoko fa tsy hitady asa dia hanorina fiainam-baovao indray e. Hanao izay hampifaly an'ireo vady aman-janako foana na dia hoe tsy eto ara ry zareo e. Raisiko toy ny eo foana zareo satria mipetraka ato am-poko aho to. Tsy hampijaly azy ireo intsony ary izy Rasedera. Hum, tena sambatra ialahy manam-pitiavana be ohatr'izany lesy Ratokiko. Olona iray ao anatin'ny rivo lesy no ohatran'lah izany e. Tena marina e. Ohatran'izany lesy ny olona iray rehefa tena tafalatsaka ao anaty fitiavana. Manao izay hampifaly an'ireo vady aman-janany foana. Hum, marina izany. Fa izay aloha e. Ah, andalo kely any aminay aho lesy fa efa 3 andro aho ange izay ity tsy tany intsony e. Ah, misaotra lesy e. Hum. Dia mamerina ny fankasitrahana an'lah hatrany. Tena namana elah fa tsy haiko izay mety nahazo ahy raha hoe tsy teo elah. Ok lesy Ratoky e. Rehefa tsapan'lah izany dia efa zava-dehibe amiko lesy e. But my jolly sailor oh. Oay! Taitra marina. Fa iza ary izany mandondona izany? Dia sanatria ka olon-dratsy ve? Fa firy aloha izao e? Aiza moa ilay montre kely fanaoko amin'ny tanana iny? Hmm. Aleo mandrehitra jiro mihitsy ka. Ty eto ilay izy. Ah, vao hisasaka ny alina. Try, dia iza no handondona an'ity amin'ity andro misasaka alina e? Aleo rangaha jerena. Tsokoloviko eto amin'ny varavarankely eto aloha. Ah, ohatray. Toa tovovavy kely io. Fa iza? Eh, tazako eto tsara fa tarafin'ny devolana izy izany. Ah, aleo hidiana kimoka. Aleo aloha anontaniana. Zafady kay. Iza aloha ianao dia hanao inona amin'ity amin'ity andro misasakalina be ity e? Dada a, za ihany ity. Zanakao. Oay, ny zanako marina. Fa mbola manonofy ve ahy e? Fa zanako ahoana? Hein? Sa le zanako tamin'ny liantsoa? Hum. Aleo sokafana haingana ny varavarana e. Dada, tonga aho. Hatray marina. Tonga dia nitoraka taty amiko izy. Sady namihana ahy. Dada, nalahelo anao aho dia tonga mba hipetraka aty aminao. Hay ve? Ka mikanto anao sa mialy? Andao aloha hiditra any an-trano fa lany moka eto tsika mianaka ko. Mikanto aho. Hay. Fa mialy nijanona any amin'i Neny. Tonga nanatitra ahy teo koa nge zareo fa tsy afaka niandry anao dia lasa niverina nody e. Hay ve? Andray. Mikanto, ny zanako vavy. Kambana moa zareo fa ny iray izany notasonin'i Liantsoa any fa ny iray kosa nalefany ety amiko. Toa mbola nofy ihany izao zavatra iainako izao ka. Tsy mino aho hoe ho tonga eto anatrehako ilay zanakay sy Liantsoa. Ah, faly anaka fa tonga eto amiko ianao a. Fa naninona tsy niandry akory mialy sy ny reninao dia lasa? Ah, mipetraha etsy aloha fa toa mijaridina mitsangana foana. Dada, tsisy miafina amiko intsony ny tantara rehetra nisy teo aminareo. Tsy afaka miseho mivantana aminao intsony Neny raha ny nambarany fa za nangataka tamin'i Nenibe mba hipetraka aty aminao dia nitsofiny rano satria malahelo loatra anao aho, indrindra fa Neny. Nisy fotoana nitomany mihitsy Neny fa tsy afa-manoatra, tsy afaka miverina aminao intsony izy. Mbola tsapako tena tia anao izy. Ary ianao mba ahoana ry dada? Mbola tena tia azy anaka fa tsy afa-manoatra noho ny zava-misy teo aminay e. Tsy nahatandrina an'ilay fady nasainy notandrovako aho anaka. Ary tsy ho tantaraiko aminao intsony angamba izany. Nivary lavo tamin'ny fisotroana toaka mba hanadinoako azy tato am-poko nefa tsy nety hadinoko mihitsy izy e. Toa vao mainka aza miredareda tato am-poko. Indrindra nanomboka teo amin'ny nahalalako fa nanan-janaka kambana taminy aho. Eny na dia hoe mbola tao anaty fahitana fotsiny aza ny sehonareo tamiko fony izaho teny amin'ny hopitaly ireny. Tadidiko tsara iny ka. Dia tsy misotro toaka intsony izany izao Dadio? Eny anaka, tsy misotro intsony aho e. Hitanao izany mbola fahavoazako izany ary mbola tsy miarina mihitsy. Fa firy taona aloha izao ity zanak'i Dada ity e? Araka ny fahitan'i Dada izao dia tokony firy taona raha tena zanakao tokoa? Ka efa betsaka koa ireny zavatra isanin'ny saiko dia adinodino na ny taonanao aza. Fa andraso hoe hamerina ny fitadidiako aho. 14 taona lasa izay nisarahanay. Izany hoe eo amin'ny 13 taona mahery kely eo izany ianao? Eny ry Dada a! Mbola handray ny faha-14 taonako aho. Humm, tena marina izany. Ka tapa-kevitra ny hipetraka aty amin'izay izany Mikanto? Mazava ho azy moa ry dadako, matoa tonga eto. Misaotra anaka. Tiako be izany fa tsy mba mahanana an'iza n'iza intsony nge dadanao e. Fa mino aho fa mbola vaovao aminao angamba ny zavatra rehetra ety ambonin'ny tany fa aza matahotra fa ho ampianariko anao tsikelikely avokoa izany e. Fa izao aloha an. Hatory aloha tsika fa mbola vao amin'ny iray maraina ange izao e. Dia miresaka indray tsika rahampitso maraina. Ay. Andraso aloha anamboarako fandriana etsy aloha etsy ianao e. Ay. My jolly sailor boy. Handeha hakanana vetivety eny an-tsaha eny aho aloha. Ary aleo mandalo kely ety amin'ny manodidina ny tranon'i Toky ety fa ohatry ny nanonofy zavatra hafahafa mahakasika an'ilay kely iny alina. Io oharina ianao ry sisa. Misy tovovavy kely malama volo sy lava volo be io an-tokotaniny io. Hum! Tena izy mihitsy io. Zazavavy hafahafa. Hum! Mety hanova zavatra betsaka eto an-tanàna ity a! Dia heverina aloha fa hojereko tsara masina ny mahakasika azy. Dieny izao dia mila mihetsika ianao ry siza! Ary aleo hoe jerena amin'izay. Hum! Efa ireto daholo ka. Masina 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 any ianao dadabe dadabeako nanome anah an'ity toerana ity ambarao ambarao izy io zazavavy kely tonga ao amin'ny toky io fa tsy dia mazava amiko loatra ambarao ahy ambarao haingana ahoana tsara hoe taranaka zazavavindrano tena tsy mety amin'ity tanàna ity ny fisiany a tsy mety amin'ny zavatra tanako ihany koa Mila faizina izy mba tsy ho tamana amin'ity tanàna ity. Misaotra anao ary Masina nampahalala an'izany a! ahoana aloha ny zanako e? Mahafinaritra anao ny miara-mipetraka amin'i Dada ato e? Eny ry Dada, tena tiako. Fa misy ramatoa izay hoa ry Dada ohatry ny tsy azoazoko loatra e. Tsy haiko hoe iza ny anaran'iny. Olona ohatran'iza izany anaka? Ah, ramatoa maintimainty izay izy mipetraka amin'ny trano andrefantsika ao. Tsy haiko fa ohatran'ny tsy azoazoko fotsiny izany. Hay ve ramatoa Rasizy e! An ka mpiara-monina amintsika eto ihany re izy fa aza iasana saina loatra ny aminy e! Ka eny e! Za angaha moa miasa saina ny aminy fa tsy azoazoko fotsiny hoa. Sady avelao any izany ry dada fa hono hoa e! Hum, ahoana anaka? Inona ny anaran'ireto ry dada? Fihinana ve re? Odry, fihinana soamatsara ireo anaka. Azo ataontsika loka tsara. Ay! Ity anankiray ity izao an, petsay. Dia ity kosa no antsoina hoe sakay be. Dia dada izany namboly an'ireo? Eny anaka. Ka ndeha hitondra amin'ireto mihitsy ka izao ataontsika loka atoandro. Eto aty ange io seho io asiantsika azy e. Atao ahoana ry dada amin'ny oty an'ireo? Ohatr'izao akia. Ao, hay ndry amin'izay. Hay ve! Haiko tsara amin'izao ka. Mety matsiro be izao re eo. Matsiro re fa arakaraky ny fomba andrahoana azy fotsiny e. Ary aza manahy fa ampianariko ianao e. Mbola betsaka mantsy ny zavatra mila fantatrao. Tokony mbola ampidirina mianatra any an-tsekoly ary ndry mba hahay hamaky teny sy manoratra. Fa fa aiza ry dada no misy an'izany sekoly izany? Eh, tsy lavitra ny tanàna misy antsika anaka a. Ao avara-tanàna ao ihany. Zany? Ka tiako foana raha vao zavatra mahasoa antsika mianaka ve e! Tena mahasoa antsika mihitsy izany. Ho hitanao tsara anie, rahampitso ihany aho dia hiresaka amin'i Ramose Hasina dia mampiditra anao hianatra. Eny ary! Fa feno leçon ry Dada a! Hody amin'izay tsika? Ka andao ary andeha hody tsika e! Aleo ary fa ho entiko iny fa Dada ary hitondra an'io angady ioko. Ka andao ary e! Reto indray ilay olona. Tena manana hery hafahafa iny zazavavy kely iny a! Isaky ny mandefa ny masoko eny aminy aho dia misy hery tsy zakako foana. Na dia ny heriko aza mitady alefaka fa tsy mahazaka azy. Tiako hiala eto amin'ity toerana ity mihitsy iny olona iny fa tsy haiko hoe ahoana ny ataoko. Ity indray ilay olona ry Dada a! Sady jereo nge ty ataony fa mody tsy mijery antsika e! Humm, aza miasa saina amin'iny re ianao anaka, Ramatoa Rasizy iny. Oadray! Fa inona tokoa ary ty ataony fa toa mody mijery any ambadika any e? Ka tsy miasa saina any aminy ange aho fa ohatry ny hafahafa izany izy ry Dada e! Humm, ndao re ny lalana no tohizana, aza mijery azy intsony. Ka ndao ary e! Humm. Dada ô! Ahoana izay anaka? Misy olona mijanona manoloana ny tranontsika io. Fantatr'i Dada ve io? Hay ve Sederaka io a! Namako be io sady naman'i Dada efa hatry ny ela e! Hay ve io izany ilay namanao antsoina hoe Sedera e! Dia mbola tian'i Dada foana ve izy na dia efa namitaka an'i Dada aza? Tsy namitaka kosa ange izy e! Ka tsy izy ary ve ilay nahatonga ny fisarahana nisy teo aminareo sy Neny ka? Eny e, fa za ange no tena diso tamin'ireny fa tsy nahalala n'inon'inona akory Sedera e! Efa iny tany iny kosa iny tokika za efa saika hiverina. Otry, fa iza koa iny zazavavy kely miaraka aminy iny? Ohatry ny zazavavy kely malama volo be sy lava volo be izany. Humm, ohatry ny misy itovizana amin'ilay sipa nentin'ilay ry taty iny an! Dia mety mbola hisy ifandraisany ve? Tena mitovy amin'i Liantsoa ilay zazavavy kely. Ah, raha sedera moa, dia ahoana ity? Toa variana be lahy mijery anay ko. Eh, salama ka! Ah, gaga kely anie sy mandinika an'ity zazavavy kely miaraka amin'lahy ity eh. Fa iza io ka? Ah, io nge ilay zanako nolazaiko an'lahy e. Ah. Araka ilay efa nambarako tamin'lahy moa dia manan-janaka kambana aho. Dia nalefan-dreniny aty amiko ny anankiray fa ny iray kosa notazominy any e. Ah, Mikanto aloha ny anarany e. Hum, tena zanak'ialahy marina ve ity Ratoky e? Hum, ohatran'ny tsy mampinoko. Noheveriko fa rediredy fotsiny ange le ialahy teny amin'ny hopitaly ireny e, tena zava-misy marina mihitsy e. Zanakay sy Liantsoa lesy io a! Ary andao aloha mandrosoa e! Toa variana eto ivelany eto fotsiny lah. Hein, misaotra letsy a! Ah, eto mankany an-dakozia any akia ity zavatra ity a! Andrasa ary! Dia tonga dia hamelona afo aho an! Eh, dia atao ohatran'ireny efa nampianariko anao ireny e! Efa haiko tsara ry Dada a! Lasa aho! Dia dia ahoana ity Rasedera inona vaovao any e? Hum, tsy dia misy ambara loatra lesy fa elaela tsy nandalo aho dia mba nijery an'lah, elah nefa ity ohatran'ny tsy en forme izany mihitsy ny feon'lah zay, io toaka ataoko io nge lesy tena mahavoa amin'ilay sa manova feo nge lty e! Eh fa elah aloha tena manam-baovao tsara kosa aloha e! Dia hono alo ty, efa tamin'ny oviana no tonga teto amin'lah i Zinka a? Efa efatr'andro lasa izay ka. Hum. Nalahelo ahy hono izy dia tonga hiary hipetraka amiko e. Zany ve lesy? Fa tsisy fadifady ve aloha izy e? Sao dia sanatria ka manjavona tampoka ndraiky an? Tena mbola tsy voaresaka kosa aloha ny amin'izay e. Eny efa nisafidy ny tsy hihinana kisoa fotsiny aho fa fantatro ny hoe tsy mety amin'zareo mantsy izay. Eny e, marina aloha izany letsy e. Ka tandrovy raha mbola azo atao ity fa mety izy ange no hanampy an'lah amin'ny fiainana e. Tiako lesy ny zanako ry Sedera. Ary tsisy zavatra avelako hahasaraka anay intsony raha mbola azoko atao. Marina izany letsy e. Fa zao tokoa Ratoky e. Hanambady amin'izay aho dia efa mampiomana an'lah mialoha fa ho atao afaka fotoana vitsivitsy na volana vitsivitsy ny raharaham-panambadianay e. Ah! Tsara kosa lesy izany dia tongava ny andro malaza e. Eny letsy e. Zay aho vao tena tapa-kevitra ko. My jolly sailor boy. Aza me. Ty indray le ramatoa mahatsiravina ty. Jereo fa mijerijery aty nge izy zany e. Fa misy inona ara? Toky, afaka mba miresaka kely aminao aho? Ah, ramatoa Rasiza marina, fa misy inona? Salama aloha ianao e. Salama tsara aho. Misy resaka tiako atao aminao fa soa ary fa tsy niaraka tamin'ilay zaza vavy kely matetika hitako miaraka aminao iny ianao. An? Fa misy inona ramatoa Siza? Hum. Fa iza marina hoa iny zaza vavy kely miara-mipetraka aminao ao iny e? Tena marina dia mety hanody vintana anao izy iny ka tsaratsara raha averinao any amin'izay nisy azy ihany. Dieny mbola tsy miseho ny loza. Maninona tsara hoe ramatoa Rasiza fa adala ve ianao e hein? Zanako iny, zanako naterako, dia hanoto vintana aminy ahoana koa moa? Zanakao taiza koa iny e? Mahery andro na koa hoe mahery vintana angaha no mahalaza azy kokoa? Tsy mety ny iarahanareo mipetraka e! Eny fa na dia ny hipetrahana eto amin'ity tanàna misy antsika ity aza. Miangavy anao ary Toky a! Atero any amin'ny misy azy ihany iny zanak'olona iny. Fa tsy mahazo resaka tsara ve aloha sisa izany an? Zanako iny dia tsy azoko aoriako izany na ho averiko aiza fa miara-mipetraka amiko ary mbola hiara-mipetraka amiko foana. Hum, eny ary. Ianao mantsy ohatry ny tezitra izany fa vita ny adidiko. Manasa tanana aminao aho Andriamatoa Toky. Tsy tompon'andraikitra aminao intsony aho raha misy mahazo anao. Ho avy aminao ny fahatezeran'ny razana raha mbola amin'ny foana ianao. Ka ho tsy ho ariako izany ny zanako ramatoa ity a! N'inon'inona mety hitranga. Ary mikosaha no andranako fa mbola maika aho e! Ramatoa manirikiry koa ity. Aleo aloha tohizana ny lalana fa tsy haka lagy amin'iny eto aho. Asa izao raha tratran'i ramose Hasina fa hampiditra hianatra an'ilay zanako. My jolly sailor boy. Dia izay no anton-diako aty aminao io ramose Hasina. Hampiditra an'ilay zanako aty aminao aho. Tsy haiko hoe na ahoana sy ahoana no tokony hatao. Hay ve ka efa manan-janaka lehibe ohatran'izany ianao e? Somary mahasadekatra ihany aloha ny mbola hampiditra azy garabola e! Nefa izay izy vao hita dia tsy maintsy mandalo ao izany ko! Ny taom-pianarana koa ity efa misasaka an! Fa maninona anefa no izao izy vao ampidirina hianatra e? Ka ny tena marina moa izany ramose Hasina dia mbola vao herinandro mahery kely izy izay no tonga tao amiko fa aza manahy ianao fa zaza matsilo saina iny e! Ka tsy hoe ho sarotra ampianarina. Betsaka ange ny zavatra ampianariko azy ao an-trano ao fa tsy misy miverina indroa fa dia hainy daholo e. Tsy hisy very na dia ny iray aza. Misy fotoana aho raha zavatra mbola tsy ampianariko azy tonga dia hainy ka gaga mihitsy amin'ny farany. Izany hoe efa nampianarinao mamaky teny sy manoratra izany izy an? Aa ka. Zavatra hafa mihitsy ange izany e. Eny efa. Tokony efa mba nampianariko nanoratra sy namaky teny ihany aloha izy e. Zay aloha no mbola tsy nataoko fa aza manahy ianao fa ho ataoko izany e. Hifanampy re tsika ramose amin'ny fampianarana azy e. Eny ary ko, tsy maninona izany e. Fa apetrao fotsiny ny mombamomba an'ilay zaza dia atero mankaty izy rahampitso. Ka ahoana re izany e? Ahoana indray e? Ka mbola tsy manana copie nge izy e. What? Fa ahoana koa ary izany e? Mba miangavy re ramose a! Raiso izy fa hikarakara ny copie any haingana dia haingana any amin'ny kaominina. Eny ary e! Dia ataovy haingana ilay copie dia atero aty fa tena ilaina mihitsy izany e! Eny e! Dia tonga dia ho alefako mianatra aty avy hatrany izany izy? Tsy maninona fa alefaso izy raha matoky ianao fa vita ny copie anareo e! Mahazo matoky ny amin'izay ianao ramose a! Za avy ety aminao izao an! Tonga dia handalo any amin'ny biraon'ny kaominina. Eny ary e, dia misaotra anao e. Zay fa handiditra ao an-dakilasy aloha fa toa mikotaba koa izany mpianatra ao izany ko. Andao ary dia misaotra mialoha ramose Hasina. Misaotra e. My jolly sailor boy. Ty izany le zanak'i Toky. Mba iza ara no reniny fa toa zazavavy lava volo be, dia malama be ihany koa. Ny masony toa mangirangirana manga hafahafa izany. Ohatran'ireny zazavavindrano amin'ny horonantsary mihetsika ireny ny fijery azy ety ivelany. Ianao ilay zanak'i Toky e? Eny tompoko, Mikanto ny anarako. Humm, faly mahafantatra anao ary. Dia firy taona izao Mikanto? 14 taona? Ah, tena efa lehibe ilay zaza. Nefa dia tsy maintsy mbola handalo ato amin'ny kilasy voalohany ihany aloha ianao ko. Izao mihitsy izany ianao vao hianatra? Eny tompoko. Fa maninona no tsy nianatra tany aminareo sa tsisy sekoly ve tany? Tsisy. Ohatry, toa tsy te hamaly ahy izany izy. Fa tsisy hono dia nahodiny tany ambadika ny lohany. Hay ve e! Fa izao an, hita amin'ny kanto, efa lasa lavitra ihany ny programa aty am-pianarana dia omeko cours manokana ianao an mba hanarahanao tsara ny lesona dia mba ho arakao tsara koa ny fianarana. Eny ary tompoko. Ein, andao ary fa ho atombokontsika izany an, dia raiso ny lakile sy ny solaitra fa ho ampianarina anao daholo anie ny mamaky teny sy ny manoratra ny litera rehetra rehetra e. Ah, Mikanto a! Mba avoay amin'izay aloha ny akoho dia omeo sakafo e. Inona no sakafo omena anazy androany ry dada? Ataovy katsaka foana re. Ohatray marina. Ramose Hasina ity tany ity. Fa misy inona ary? Ramose? Manao ahoana ianao e? Azafady aloha e, azafady raha tonga manelingelina anao aty aminareo fa misy resaka kely tena tiako hizarana aminao an. Hum, ka tsy maninona ka. Andao mandrosoa ianao ramose a. Aa, tsy maninona na dia eto an-tokotany ka. Toa mbola manao zavatra mantsy ianao ko. Andao ary hipetrapetraka etsy e. Hum, dia mihaino anao ramose. Ka mahakasika an'i Kanto zanakao re izany e? Aa, fa maninona ilay zanako ramose a? Maditra ve sa tsy maraka? Hum, ny mifanohitra amin'izany aza ny zava-misy ko. Rehefa nandinika ny momba azy aho dia tena matsilo saina tokoa ilay zanakao e! Toa efa mitovy niveau amin'ny ankizy kilasy fahadimy sahady izy na dia hoe vao haingana aza ny nidirany nianatra ko! Dia izay no tiako hanontaniana anao hoe sao mba efa nianatra tany amin-dry zareo ihany ilay zaza fa nandainga tamintsika e! Tsy mendrika azy intsony ny sekolinay nampidiranao azy ao an! Tena tsy azoko ramose fa ahoana an? Tsy azonao mihitsy ve izany e? Ahoana re izany no fomba hanazavako azy e? Hum, antso mihitsy aloha izy dia miaraka miresaka aminy tsika dia mino aho fa ho azonao ny tiako holazaina. Ah, Mikanto ah! Oh! Avia aloha ndry aty e! Ho avy! Vetivety aloha! Fa misy inona ara? Manahoana ramose? Manahoana ndry? Ah, miala tsiny aloha raha hiresaka amin-dry manokana izay ry Mikanto a! Azafady fa ny tena marina rehetra manko no ila fantarina sy lazaina e! Fa misy inona tompoko? Ahono ary Mikanto? Fa firy M marina moa ry tany aminareo a? Dia maninona no mandainga hoe mbola tsy nianatra mihitsy? Nefa tsy misy very amin-dry daholo ny zavatra rehetra any an-dakilasy. Tena tsy mendrika an-dry intsony aloha ny ao amin'ilay kilasy e! Ramose ô! Mbola tsy nianatra taiza izany aho raha tsy tao amin'ny sekolinareo. Izany ve? Fa raha tsy mety aminao ny fianarako ao dia aleo fa hitady sekoly hafa ary izay e! Sady tsy mpandainga izany ange io zanako io Ramose e! Fa araka ny efa nambarako anao moa dia Zaza masilo-tsaina be izy. Raiso reharehanareo re ny fahaizany fa aza atositosika indray ny fahaizany e. Ka tsy manisy olana ny amin'izany ange izay fa i Mikanto lany andro fotsiny no mampalahelo ahy e. Tokony efa any amin'ny kilasy ambonimbony kokoa no mendrika azy ko. Fa mety aminareo izany raha tonga dia hampakahantsika CPE izy? Mino aho fa tsisy dikany aminy akory manko izany ka. Ka ahoana ry Mikanto a? Vitan-dry ve izany? Sao dia mbola tsy tsy haka an'izany kosa ramose a? Aa, vitany tsara io ry Toky a! Avelao tonga dia ampakana cepe miaraka amin'ny ankizy izy e! Mety foana ka! Rehefa hitanareo fa mahasoa ahy dia ataoko. Eny ara ko! Raha hitanao fa vitany dia aleo izany no ataony fa ianao aloha no mahalala tsara ny any am-pianarana any ko! Ndao ary e! Izay fa angata-dalana fa mbola betsaka ny zavatra atao ihany koa moa ko! Amin'ny alatsinainy indray izany ry Mikanto a! Dia veloma nareo e! Veloma ramose a! Veloma tompoko! Hum, fa ahoana izany ry Mikanto a? Hain-dry daholo izany ny zavatra ampianariny any e? Ka zavatra mora kely daholo ange ry dada ny ampianariny anah e! Dia ahoana moa no tsy ho haiko? Eh, nefa sarotra ho an'ny ankizy hafa. Ka tsy haiko fa mora aloha ny fandraisako azy e! Mahasosotra anah fotsiny an, misy ankizy tsy tia anah any. Mandrabiraby ahy foana hoe zaza vavin-drano hono. Iza retsy izany? Any izy any. Misy telodahy zareo. Ohatran'ny zanak'i ramose Hasina mihitsy aza ny ankiray ko. Tena tsy tiako kosa izany e. Ah, aleo fa ho teneniko any rehefa amin'ny latsinainy e. Humm, avelao amin'izao ry dada fa raha mbola mandrabiraby ahy foana zareo dia hitako eo ihany ny ataoko ka. Tandremo anie fa miady aminy any am-pianarana any sao bedin-dramose a. Humm, tsy miady amin'izany aho fa faiziko kely fotsiny mba tsy handrabiraby ahy fotsiny. Eny ara ko. Zay fa handeha hikarakara ny biby fiompy amin'izay aho dada a. Ah, mazotoa fa za koa mbola hamaky kitay e. But my jolly sailor boy. Ataovy ihany fa mbola hanenenanareo ny zavatra ataonareo amiko. Oadray fa misy inona ry Mikanto a? Fa naninona anao ireny ankizy ireny anaka? Fa tsy tiako mihitsy ny ataony anah ramose a! Fa inona no nataony e? Ka mandrabiraby anah foana zareo. Lazainy fa zaza vavin-drano hono za. Dia mihinana trondro manta. Tsy namaly an-dry zareo aho hatramin'izay fa efa feno kosa ny kapoakako. Tsy zakako intsony ny ataony. Zaza vavin-drano. Ka ohatran'izany tokoa anie ndry e! Jereo anie ity volon-dry kosa e! Dia jereo koa ny mason-dry. Aiza no tsy hiteny an'izany ny ankizy naman-dry e! Fa izao ry Mikanto a! Aza mivaky loha ny amin'izany ndry. Ny fianarana foana atao tsara. Izay ihany. Mahatay marina, toa tonga dia nirifatra lasa izy. Tsy nihaino izay resako intsony. Mikanto a! Mikanto, nga tezitra ndry e! Toa tsy namaly intsony marina ilay kiala zazavavindrano. Dray ilay zanako Toky mantsy e! Rahampitso indray akia! But my jolly sailor boy. Tsy zakako intsony ny ataonareo anah fa miala tsiny aho fa tsy maintsy manasazy kely anareo. Ramose Hasina. Ahoana ny aminy? Ok aloha fa mbola ho jerena manokana ny aminy fa reto ankizy aloha no halako e. Ohatry fa sary inona koa reto ataon-dry reto amin'ny taratasy reto e? Fa hay mahay sary be ohatran'izao ny zanak'i Dada. Fa sary atao inona aloha reto e? Sa Anao mpanao sary hosodoko koa ny reto. Hii, moramora ry dada a! Reto le ankizy nambarako anao fa mandrabiraby ahy any am-pianarana. An? Zany ve anaka? Hum, dia inona aloha ny ifandraisany amin'ilay sary e? Dia iza daholo ny anarany? Efa reo mibaribary ambony reo daholo ny anarany. Ty Maholy a, dia ito andry Tiana, Dia ito amin'ny sisiny ito ny zanak'i ramose Hasina, Tojo ny anarany. Dada ô, za mba omeo fanjaitra raha misy any aminao. Ohatry, tsy azoko mihitsy ndry ity. Manamboatra sary amin'ny taratasy fotsiny dia avy eo mitady fanjaitra indray fa atao inona? Ka omeo aloha raha mba misy e. Andraso ary aloha fa hojereko vetivetika e. Inona raha zavatra tian'le zanako atao amin'ireto sarisary ataony ireto? Dia zao mitady fanjaitra indray. Ty eto ny fanjaitra tadiaviny ko. Ty re ny fanjaitra ry Mikanto a. Misaotra. Dia afaka mandeha amin'izay dada. An? Ah, alefaso aloha ny zavatra ataon-dry e. Noraisiny le fanjaitra dia banjininy tsara aloha le sary. Ohatry, inona dia ataony? Toa tsatotsatohany amin'ilay fanjaitra ilay sary e. Nataony manomboka teny amin'ny tongony dia niakatra teny ambony. Inona raha ny dikan'izao zavatra izao e? Dia nataony ohatran'izany avokoa ny sarin'ilay ankizy telo mianadahy. Oh ry Mikanto a, fa inona ny dikan'izao e? Vita ilay izy ry dada a! Ity ny fanjaitra. Oay, ndraso fa toa misy rà. Fa ahoana izao e? An? Fa raha taiza ity? Andriamanitro ô! Fa toa mamoaka rà ilay sary nataon-dry, tena tsy azoko mihitsy ka! Hitan'i Dada a! Tsy zakako intsony ny nataon'ireto ankizy ireto anà dia tsy maintsy mifaiziko kely. Ah, mba lazao fa tsisy zavatra mazava amiko mihitsy ange e! Ho fantatrao ihany izany fa mandrasa aloha ry Dada a! Fa ity ny fanjaitra dia ampirimo. Tena tsy azoko mihitsy ndry ity. Ah, izay fa lasa fa tsy. Tsy maintsy manasazy an'ireo rehetra manimba ny fiainako aho. Tonga ny valifatiko aho izao. Mbola ho avy koa ny anjaran'iny olona naman'i Dada iny. Noho iny olona iny no nampisara-toerana an'i Dada sy Neny dia tsy maintsy ampisarahako amin'ny vadiny koa izy. My jolly sailor boy. Toky a! Toky! Aiza le zanakao vavy iny fa tena mila azy ah. Ramose Hasina a! Fa misy inona no toa aviavy be ohatran'izany ianao? Mila mikanto e! Aiza izy hoa? Ka lasa any an-tsaha izy izao ko! Fa misy inona Ramose a? Toky a! Toky a! Fa nataony inona ny zanako aloha an? An! Tsisy zavatra azoko ange e! Fa nisy inona? Tezitra be izy maraina teo fa nandrabiraby azy hono ny maholy. I Tojo ary ilay zanako. Dia zao marary daholo izy telo mianadahy ireo. Mikonaina be ohatran'ireny hoe misy manindrona amin'ny tsilo ireny ny vatany iray manontolo ary tsy vitan'izany fa mivoa-drà ihany koa. Efa nentina teny amin'ny hopitaly izao zareo fa tsy maintsy nankaty satria mino aho fa misy idiran'ilay zanako ao ny zavatra mahazo ny zanako a. Tsy miala amin'ny zanakao iny aho raha misy mahazo an'ireo ankizy ireo. Dia efa miteny aminao aho izay ry Toky a. Oh Ramose Hasina a! Izany no hisy ka. Tsisy idiran'ny zanako izany fa aza dia faly ny hanendrikendrika azy fotsiny ianao. Hum. Teneno iny zanako iny fa tsy ataoko vita mora izao raha misy mahazo ny zanako a. Zay zay fa lasa aho. Ahoana koa ary izany? Tena marina raha misy zavatra azoko e. Ah! Sa zay ny dikan'ilay zavatra nataon'i Kanto iny? Namboatra sary tamin'ny taratasy izy dia. Avy eo notsindrominy tamin'ny fanjaitra. Tena lasa mistery amiko ilay zanako. Tsy efa niteny anao moa aho fa hanody vintana anao iny zanakao iny nefa manao be marenina ianao. Oay! Ramatoa sisa, fa inona indray ny anao e? Aa! Miala nenina faray aminao eto aho e! Alefaso mody any amin'izay misy azy any iny zazavavy iny fa tsy mety amintsika. Sa mbola iny hitazona an'iny ihany ianao? Na inona ataonao an, dia tsy handefa azy hody mihitsy aho fa zanako ange iny e! Eto amiko ny tanindrazany. Ieny ariko, dia miala tsiny aminao ary aho raha misy mahazo anao satria mbola fitiavako anao no mahatonga anah miteny an'izany fa tsy sanatria. Eh, dia misaotra anao fa tsy hanarin'ny zanako izany aho na inona inona zava-misy eo e! Fa misy inona? Hay tonga ianao anaka. Tena misy hery hafahafa mihitsy ity zazavavy ity. Tsy tohatro ny hery avoakany. Fa misy inona hoa e? Ary mba inona koa ny ataon'ity ramatoa be ity eto? Toa tsy mahita tenenina ianao vao tonga a? Ka na za ra anaka mba gagako. Ohatray, toa nanao tari-dositra ry tony e. Veloma ianao ramatoa Rasiza a! Ho hitanareo tsara izany. Rehefa tsy hiala moramora ianao ry zazavavy dia ho ataoko amin'ny fanaovana azy. Fa inona no nambarany teo ry dada? Marary saina angambany izy iny fa tediaviny ho aterina mody indray nge ianao e! Olona marary saina tokoa. Fa tsisy mahasaraka antsika izany intsony moa ry dada e! Tsisy olona avelako hanasaraka antsika izany n'iza n'iza. Fa zao aloha ry Mikanto a! Tonga teo ramose anareo dia nilaza fa hoe nentina ny hopitaly hono ilay ankizy. Fa ianao marina ve no nahatonga an'izany aloha e? Ie. Izaho no nahatonga an'ireny satria tsy tiako ny ataony. Mikanto a! Aza manao an'izany ry anaka fa mampalahelo ange ilay ramose e! Nigogogogo nitomany teo mihitsy izy. Mamelà ny helony. Nanafay kely azy fotsiny ange aho fa tsy hampaninona azy akory ilay nataoko e! Humm, matoky anao ary aho. Ah, zay aloha fa lasa ary Mikanto a! Ndeha hamonjy ny raharahan'ny fanambadian'i Sedera aho. Hariva indray vao miverina eo. Ndao ary! Raha mba fantatrao mantsy ry Dada. Tsy ho tanteraka mihitsy izany satria noho le ceder iny nampisaraka anareo sy Neny dia mba ho avy aminy koa izany. Tonga ihany ity le andro malaza an'i le Hanambady any le adala be iny. Za moa efa fantatr'ialahy fa tsy hanambady tsontsony mandra-pahatapitry ny fofonaiko e. Aleo mikarakara ny zanako no andaniako ny androko. Efa ampy ahy ny fisiany. Otry. Fa tsy Sedera ve ry mihazakazaka maka aty ty e? Sedera, vao aiza ialahy ty hein? Ao Ratoky a, mafy lesy ny mahazo ahy. Ampio ahy letsy, inona lesy ny toerana Fa misy inona ry Sedera? Hazavao tsara aloha. Ka tsy hita lesy sahoby a! Nefa ange anio ny raharaha fanambadianay e! Efa tapitra nanontaniana daholo ny havana aman-tsakaiza rehetra fa nefa tsisy mahita azy hono. Ny olona nefa efa vory lany eny amin'ny kaominina daholo. Ataovy matotra kosa lesy. Marina hoa zany. Dia mety ho lasa izy izy zany. Sao dia mbola tsy tena vonona ary izy dia nitsoaka e? Ah, tsy haiko intsony letsy a. Tena marary hatramin'ny lohako lesy Ratoky a. Calme aloha ialahy. Inona lesy no ataoko a? Calme tsara aloha fa mety misy antony matoa izy tsy hita popoka teo. Andao aloha hiverina any amin'ny kaominina dia ho hita eo ny atao e. Ndao ary e. Tena loza lesy ity mahazo ahy ity ka. Afa-baraka tanteraka lesy Ratoky a. Fa hono aloha ry Sedera, tsisy olana anefa teo aminareo talohan'izao zava-nitranga izao? Tsisy lesy a, tena tsisy. Tena nilamina tsara ange ity izay Ratoky e. Dia mety ho lasa aiza ary izy? Ah, dia tsy haiko lesy a. Tena very hevitra aho e. But my jolly sailor boy. Nanahoana ny dianareo tany fa toa kivikivy be ianao izany? Eh, ka tsisy zavatra vita re tany anaka. Tsy hita tampoka teo nge le zazavavy atao raharaha e. Nga tsy loza. Mila andraiky marary mihitsy le sedera any. Izany ve ry dada? Mety tsy tapa-kevitra indray izany le vehivaviko. Ah, dia tsy haiko intsony ry anaka. Tena mampalahelo ahy nge iny namako iny e. Fa inona hoa no tokony hampalahelo an'i dada amin'izany e? Fa tsy iny namanao iny ihany ve moa no nahatonga anareo sy Neny hisara-toerana? Eny e, fa tantara efa taloha nge izany e. Oadray! Ary inona koa ity taratasy eto ambony latabatra eto ity? Andraso e! Sarin'olon-droa misy tsipika mena be eto afovoany eto, manasaraka an-dry zareo. Andriamanitra ô! Toa sarin'i Seder ity. Ny kanto a! Dia sanatria ianao indray ve no nahatonga ny raharahan'ny fanambadian'i Seder izao tsy ho tanteraka? Valio ahy e! Inona ny tombontsoanao amin'izao anaka? Miala tsiny ary Dada a! Mamaly faty tamin'ny nataony antsika fotsiny aho. Raha tsisy an'iny namanao iny dia mbola teo Neny. Mbola niara-nipetraka foana tsika efa mianaka. Teto Mialy sy Neny. Hay dia mbola zany foana? Tsy mety izao ataonao izao fa avereno sa ho mpivadin'i Sedera e! Mifona aminao aho ranaka. Avereno izy fa mampalahelo ange Sedera e! Aa ry Dada a! Tsy averiko izany izy. Fa lasa aiza anefa ilay vehivavy e? Tsy haiko! Aiza no nahitako azy fa nialan'i Sedera namanao iny fotsiny izy? Humm, tena tsy nampoiziko hanana toe-tsaina ohatran'izany ianao ry zanako a! Tsisy olona avelako hanasaraka antsika intsony ry Dada a! Tsy moramora amiko ange ny lavitra an'i Neny sy Mialy izao e! Fa tsy afa-manoatra aho satria efa izao ny zava-misy. Mbola ho avy koa ny anjaran-dRamatoa Sizy iny fa miandry kely fotsiny. Fa, fa ho ataonao inona koa Ramatoa Sizy e? Hitan'i Dada eo fa andraso e! Kanto a! Tena mifona ry anaka a! Zao an! Aza mandatsaka ain'olona fotsiny raha mbola azo atao. Humm, tsy mpandatsaka aina aho fa manafay an'izay rehetra migafy fotsiny. Tena lasa niova ny kanto marina. Lasa olon-kafa no hitako eny aminy fa tsy le zanako tso-panahy taloha ireny. Dada ô! Fitiavako anao no mahatonga ahy eto aminao. Miaro sy hanampy anao fa aza mieritreritra zavatra hafa izany Dada e! Eny ary e! Tsy aleo mihinam-bary amin'izay e! My jolly sailor boy. Aiza ary ty hatsaha ty ary tokony anaka e! Toa hoe lasa te hatsaha hono zareo araka ny filazan'ny olona ko! Aiza ary andray ireo koa saika ko! Or Mikanto a! Ino ramose nareo? Fa hanao inona an'ity indray hono? Ah dia tsy haiko re anaka. Salama e! Manahoana nareo mianaka? Manahoana ramose a! Hum! Fa misy inona no tonga aty an-tsaha mihitsy ramose zany? Hum. Miala tsiny aminareo aloha raha tonga manelingelina anareo aty an-tsaha aty e. Tsy izany mantsy fa ny valy io maraina io ny fanadinana izay nataon'i Mikanto e. Dia afaka soamatsara izy. Ary tsy vitan'ny hoe afaka aza fa nahazo mention mihitsy izy e. Zany ve ramose? Ie. Toa tsy mampino ko. Dia arahabaina re izany ianao anaka. Misaotra. Dia misaotra tamin'ny fampitana vaovao ramose. Ah eny e, tsisy tokony hisaoranareo moa izany e. Dia manararaotra ihany koa ary izy mianaka. Ah ialatsiny indrindra re tamin'ny zavatra nisy ireny fa toa nanome tsiny be an'i Kanto aho e. Fantatro mantsy fa ny zanako sy ireny namany ireny no tena diso dia nandrabiraby azy foana ka nahatezitra azy. Fantatro izao fa olona manana hery hafa ianao ry Mikanto a. Tsy azo asian-dratsy. Misaotra anao namela azy ireo anaka fa efa sitrany soamatsara avokoa ry zareo e. Ka rariny loatra kosa ange raha ho tezitra taminay ianao ramose e! Fa mino aho fa tsy hisy intsony ny toy ireny fa hifankahazo tsara amin'izay ny ankizy rehefa tafaraka ko. Eny e, tena marina kosa aloha izany e! Fa izao indray an, mampiomana anao ry Mikanto fa araka ny fanaon'ny sekoly isan-taona dia misy fitsangatsanganana izay atao maimaimpoana ho an'ireo ankizy nahazo mari-pahaizana ambony tao amin'ny sekoly. Rehefa amin'ny fialan-tsasatra moa izany e! Isan'ny tafiditra ao anatin'izany ianao satria ianao nahazo mari-pahaizana ambony indrindra tao amin'ny sekoly. Tsy haiko hoe mazoto amin'izany ve Mikanto e? Hum, dia ahoana izany ry Mikanto? Fa rahoviana no mandeha dia misy firy ny ankizy mandeha? Ka eo amin'ny 15 eo angamba no isan'ny ankizy handeha fa ny andro andehanana izao no mbola jerena fa ilazana vaovao foana nareo mianaka e! Hum, fa hono aho ramose, aiza moa izany ilay toerana aleha e? Hay ve! Ka any Andranomafana raha araka ny efa nifampidinihanay sy ny tale ka. Humm, eny ara fa ho hita eo ihany izany e. Izay ary e, fa mazotoa nareo mianaka. Izay aloha fa ilaozako nareo e. Andao ary e, veloma ianao ramose a. Ary toa tsy faly akory ndry ry Mikanto a. Zava-dehibe nge izany fampanadinana izany e. Ankoatran'izay mbola nahazo mention ihany koa. Fa tsapan'i Dada tsy faly angaha zao? Toa ohatran'ny tsy faly akory ndriko. Ka zavatra efa nampoiziko ange zany e! Tsisy zavatra sarotra akory tany fa mora kely daholo. Zany? Hum. Dia tena miaiky ny fahaizan'ny zanako aho aloha zany e! Sady mirehareha tanteraka ny amin'ny fananako anao aho ko. Zany? Ohatran'izany koa nge aho manana an'i Dada e! My jolly sailor. My jolly sailor boy. Efa ao daholo a, efa ao daholo a. Lasa amin'izay tsika e. Alefaso amin'izay saofera ary a. Fa maninona ary no tsy mahazo aina mihitsy ato tanatin'ity tôbila ity e? Toa manahy zavatra hafahafa be ato an-tsaiko izany. Ohatran'ny mahita ny endriky neny nampitandrina ahy izany koa aho mba tsy hiakarako amin'ity tôbila ity fa mety hanao accident hono. Tena tsy handeha ka. Aleo mijanona any amin'i Dada. Sady ohatran'ny malahelo azy aho. Tsy handao an'i Dada aho ka. Ramose ô! Ô! Tsy handeha indray aho fa misy olana. Ohatray. Fa misy inona ary Mikanto a? Tsy haiko fa ohatran'ny tsy mazavazava amiko ity tôbila ity. Misy zavatra mandindona anà. Mikanto a, Mikanto. Tsy afaka mijanona izany intsony tsika fa efa lasako. Miangavy re ramose a! Aleo aho mba hijanona. Aleo aho manaraka indray aho mandeha. Ka tsisy intsony anie ny hoe. Tsy maninona fa aleo aho hijanona. Sôfera, ajanony kely aloha. Tsy azoko mihitsy koa ndry ity ka. Tokony teny mialoha ndry fa lasa manelingelina be ka. Ajanony re sôfera azafady a! Miala tsiny re tompoko ô! A midina amin'izay ndry ary e! Haingana fa tsy hum. Mbola misy entako ao afara ao. Tena manimba programa mihitsy kosa ndry ka. Azafady re tompoko. Maninona tsara hoe ilay vaovao tamin'ny radio teo? Niharan'ny lozam-piarakodia ilay fiara nitondra mpianatra ho any Andranomafana. Andriamanitra ô! Ny zanako! Maty any ny zanako marina! Mikanto! Dia sanatria ve? Izao ihany dia tsy maintsy mankany amin'ny hopitaly. Dada! Fa ho aiza ianao ohatry ny mikoropadropaka be? Mikanto! Fa angaha tsy nandeha indray ianao e? Accidenté ange hono ny fiara saika nitondra anareo teo e! Accidenté? Izay ilay efa nandindona anà ka nahatonga ahy tsy handeha. Mampalahelo ireny ankizy ireny ry Dada. Fa taiza no nahalalan'i Dada an'izany? Henoko tamin'ny radio teo ka. Izany hoe tsisy maty hono fa betsaka ny naratra. Zo ihany izany fa tsy nandeha ianao ko. Dada a! Tsisy zavatra mety mbola nasaraka antsika izany hoa. Vao niainga teo anie dia efa fantatro fa mety hanao loza iny fiara iny dia tsy maintsy nidina aho e! Dia maninona anefa raha nasainao nidina avokoa ry zareo tao anatiny e? Ka tsy afaka nanao an'izany aho satria tsy hino an'izay lazaiko ry zareo. Sady tezitra ramose raha hiteny fa hijanona aho. Hay! Atao ahoana moa izany e? Fa enga anie mba tsy hisy ho faty ry zareo. Mino aho fa tsy hisy ho faty akory ry zareo ka. My jolly sailor boy. Tonga ity ilay fotoana hanodroasako an'i Toky mianaka miala eto amin'ity tanàna ity. Tsy hataoko tamana intsony ireny. Andraso loha ampijerena ny masina. Efa vonona eto daholo koa ny ody rehetra. Masina, masina, masina. Masina. Aza atao tamana eto amin'ity tanàna ity intsony Toky mianaka. Miantso ny anaranao ary masina. Raha mbola amin'ny tsy mandeha dia tapero ho faty ny ainy. Miangavy anao ary masina. Tsy manaiky hiala mihitsy hoe izy? Tapero ary ny ainy. Aza avela hiriaria intsony ry zareo manomboka izao. Mino sy manantena aho fa vitanao soamatsara izany. My jolly sailor boy. Ô ry Mikalo a! Fa sarin'iza indray ity ataonao ity a? Toa hainao sary ery ny miangaly azy amin'ity crayon ity ko. Eo hoe mba ho jereko tsara. Ah! Sarin'i Ramatoa Sy izy io. Mikanto ah! Fa ataonao inona indray io e? Iny olona iny no fofony haintsika ry Dada a! Hamono biby tsy nahafaty izy ka hifoteran'ny rambony. Mikanto ah! Dia sanatria hanao toa foana indray ve ndry ity e? Olona mpilalao ody ratsy ange iny Sy izy iny e! Sao dia mba ianao no fatiny ao? Humm! Tsy hahafaty ahy izany izy. Tena noraisiny indray ilay fanjaitra lehibe iray dia natsatotsatony tamin'ilay sary marina. Tena tsy mampaninona azy tokoa. Mafy ody ilay ramatoa an! Fanina a! Fanina a! Io ara ilay fanambarako anao. Ny zanako marina. Tena nianjera izy. Dada, raiso ity taratasy ity dia doroy anaty afo. Haingana moa dada. Ah, eto aty ary e. Fa natoa vao nandray an'ity taratasy ity. Fa, fa, kay, ay. Fa naninona dada? Dorana mihitsy marina Dada, tsy maintsy miarina handoro an'iny taratasy misy sarin-dRamatoa Sizy iny any an-dakozia. Avelako eto aloha ianao Dada fa tsy maintsy tongako any anaty afo ity zavatra ity a. Tsy, tsy afa-mitsangana aho marina. Aleo fa any Dady a. Ay. My jolly sailor boy. Ody ô! Ody ô! Fa tsisy olona avy ato sa ahoana e? Ohatry ny tsisy mamaly mihitsy. Hum, nefa ohatry ny tsy mihidy akory ny varavarana. Ah, aleo rangahy tonga dia hiditra fa mety tsy mandre n'inon'inona ry zalahy ato an-trano ato izany e. Andriamanitra ô! Fa, fa tsy Toky ve ity mivalapatra eto afovoan-trano ity? Toky e! Toky e! Fa naninona lahy e? Toky! Fa nisy inona re tato e? Ô Ratoky e! Sedera. A? Mba jereo lesy izay zanako izay a! Haingana lahy. Fa, fa lasa aiza letsy izy a? Jereo fa lasa any an-dakozia any e! Haingana moa lesy e! Ee, Vetivety ary e! Fa nisy inona marina ary tato an-trano e? Ee, misy olona koa midaboka eo, tena i Mikanto zanak'i Toky io, mitazona taratasy. Mikanto a! Mikanto! Fa, fa naninona nareo e a? Mba doro ity taratasy ity, doroy ao anaty afo haingana ianao. Tsisy zavatra azoko mihitsy ka. Fa taratasy inona ity omena ahy ity e? Misy sarin'olona ato anatiny. Aa! Aleo dorana ihany sao dia mba zany no ahalalana ny marina ambadik'izao zavatra izao ka. Zay! Eny fa mirehitra. Misaotra tompoko. Misaotra anao fa nanavotra anay sy dada ianao. Zay fa nahazo aina kely an. Aleo aloha mitsangana eto dia hijery an-janako aho e. Fa inona no nahazo anareo mianaka tato e? Tantara lava be fa ndao hijery an'i dada aloha. Hay efa iny izy. Oay, ny zanako marina. Ny fahamehana izy mianaka. Dada, saika maty tsika. Soa ihany fa tonga nanampy sy edera namanao. Fa inona no nataony anaka? Ka izy no nanampy ahy handoro an'ilay taratasy. Hay ve? Misaotra betsaka lesy Sedera. Ohatray marina. Fa toa misy afo midonaka be ry. Eh, tena may ny tranon'i Rasizery ampita marina. Soa ihany fa somary misitaka ny tranony fa raha tsy izany dia betsaka ny trano may niaraka taminy e. Eh may, jereo tokoa nge ty fijalajalan'ny afo e. Fa loza inona foana ary ty mahazo anareo ty e? Mety hisy ifandraisany ve izao an? Misy tokoa. Tantarao amiko tsara aloha fa tsisy zavatra mbola azoko ange a. Andao lesy hivoaka miaraka amin'ny olona ho eny tsika. Ohatran'ny efa vory nge ny fokonolona hamonjy vono eny e. Rehefa miverina tsika miresaka. Ka andao ary e. My jolly sailor boy. Dia zay sy zay lesy no nahatonga an'ireny zavatra ireny e. Kila may tsisy niraisina intsony moa izany ramatoa Sizako. Marina daholo izany zavatra lazain'i Dada izany fa ny nanampiako anazy fotsiny dia mahakasika ny vadinao izay tsy hita tampoka tamin'iny. Dia mbola hery taty amiko ihany koa moa ireny. Mifona aho Sedera naman'i Dada a. Mino aho fa efa nifankahita nareo sa tsy izay no nahatongavanao io? Hilaza an'izany amin'i Dada? Hum, ohatran'ny tsy mampino hoe nisy an'izany zavatra izany e. Izaho no tena mifona aminao ry Mikanto raha noho izaho no nampisara-toerana ny ray aman-dreninao aho. Tsy fanahinay akory no nahatonga ny loza fa tsy fahafantarana e. Nety nitoaka koa izay tamin'izany dia nahateniteny zavatra tsy tokony hotenenina re e. Mino aho fa tsisy loza mety mbola hiverina intsony fa filaminana amin'izay no iainantsika manomboka eto e. Sa tsy izany? Hum. Fa nanaona tokoa moa ilay vadin'ilay? Ah, niverina lesy izy omaly hariva. Nilaza ange izy fa ohatran'ny hoe nentin-javatra tany amin'ny tany tsy fantatra tany hono e. Dia tsy tonga saina raha tsy omaly. Fa ahoana izany ry Mikanto a? Ilana tsiny re izany ry Sedera a! Tonga saina ihany aho omaly dia naveriko ny sainy mba hody any aminao satria tsisy elo no nahatonga an'i Neny hisara-toerana aminay sy Dada. Fantatro ihany koa fa ianao no mety hahavonjy anay. Hay tanteraka tokoa izany teo. Raha tsy ianao mety maty izay. Hum, misaotra anao koa ry Mikanto a. Mifamela izany tsika manomboka izao e. Dia ny anton'ny fahatongavako moa izany dia hilaza aminareo fa ho averina amin'ny sabotsy izao indray izany ny raharaha fanambadiana sy sahoba e. Dia tongava manotrona daholo a. Ao fa tsy maintsy tonga manatrika an'ilay izay mianaka. Sa tsy izany ry Mikanto? Ie, tonga any izay raha tsy olana aminareo aho. Za izay taranaka zazavavindrano ity. Aa, tsisy olana kosa fa tongava e.